Ry Samuel. Ry Samuel. Ahoana zay Jehova. Nahoana mbola malaila ny Saoly. Nefa izao efa nandahatsy mpanjakan'Israely. Mandehana fahiraka ianao. Ho any amin'ny Jesy Betlehemita. Fefa nahita mpanjaka ho azy. Mpanjaka ho an'ny Israely aho. Izay aho amin'ny zanany. Koa mandehana ianao. Voaray Jehova. Sao dia zao any andehandeha. Mpanompo. Daontsika ho any amin'ny Jesy. Odio. Izo. Odio. Iza. Mpaminany Samuel. Iza. Mpaminany Samuel. Mpaminany Samuel ve? Ia. Ne mandroso ianao mpaminany. Nena mandroso tonga soa atao aminay. Samba tatao tokantranonay ny idirana mpaminany. Tsangana fa Jehova Andriamanitra iray nakofanao. Ianao no Jesy. Za indrindra tompo. Ay, tsy izany fa tonga iran'i Jehova anendry mpanjaka amin'ny zanakao. Moa ao daholo va zareo? Mpanjaka? Ie. Ao avokoa ny zanako tompo. Ay, afaka mba ampandrosoanao tsirairay. Ampandrosoana ekizy. Tsy izy io. Tsy izy io. Faizahaina. Tsy tiany novidiany Jehova. Tsy nofidiany Jehova io. Tsy izy io. Mbola tsy izy io. Mbola tsy izy io Jehova. Fahaizany tena izy. Sambo. Tsy izy io ah. Tsy izy io ah. Mbola tsy izy io e. Mbola tsy izy io e. Ampandrosoy Eliaba. Mbola tsy izy anio ka. Tsy izy Jesy. Mbola tsy izy. Mbola tsy izy. Ha. Tovolahy avy tsanganana. Ty angamba le izy. Beladada no anarany. Beladada. Ay. Ianao Beladada. Azo mijery ny tarehany. Nanavy ny tsanganany. Fa Jehova tsy mijery ivelany. Fa mijery izay eo amponin'ny olona. Ka mbola tsy izy io. Mbola tsy izy. Jesy. Fatapitra avokoa va ny zanakao? Ny fahalalako sisa no any fa izy miandondry. Ay. Sao dia zao dia anareo mpanompo akazy. Andeha tso David, malaky. Davida. Ny rainao aho apakanao. Ny raiko io? Anao inona ho izy? Eny, mpaminany Samuel no mampiantso anao. Mpaminany Samuel? Mpiandrondro ny asako. Ka andeha ho ataoko aiza iray tondroko? Andeha aloha maly ny antso ny rainao. Fa rehefa verina vany ianao, miverina miandrondry. Jesy. Andeha ary Tsy isika. tonga foana izy. Tsy mihinana antsika. Izy ro Davida zanako faralahy. Ah, izy no Davida.
Jehova ity marina ve Davida mitsangana osory fa izy no izy ilay novidiko antsaka amin'ny Israely. Miarabanao Davida ho mpanapaka ny Israely, mpanjaka ny Israely. Ary 30 taona Davida fon'izy nanjaka ary nanapaka sy nitsara ny Israely. 40 taona Davida. Wow!